Nandritra ilay hetsika indreo Madagasikara farany teo namoahana ilay boky kely Antananarivo City Guide. Izy ity dia mirakitra ny tsara ho fantatra amin'ny fandalovana eto an-drenivohitra, nisy ny fampahafantarana misimisy kokoa izay vokatra izay androany. Toy izao ny vaovao. Hôtely, toerana fisakafoanana, atota-kevitra samihafa izay manampy ireo mpivahiny na avy any ivelany na eto an-toerana no voarakitra anatin'ilay boky kely antsoina hoe Antananarivo City Guide izay nampahafantarina ny mpampalala vaovao androany teny Antaninarenina. Miara-miasa amin'ny ofisy paritry ny fizahantany eto Analamanga na ny Hortanany mady aktivité mba ampiroboroboana ny fivanianana eto Analamanga. Ho an'ny andiany voalohany ty boky ty Antananarivo no nalainay aloha fa nieritreritra nivoaka ihany koa izay manodidina Antananarivo ohatra hoe ny faritra ny Itasy Mantasy-Fio Behenjy dia manarak'izay zay mieritreritra ihany koa ny hitatra manerana ny province. Ankoatr'ilay boky kely dia misy ihany koa ny application mobile City Guide Madagascar sy ny robot messenger City Guide Madagascar. Ny tombon'ilay olona zany mampiasa an'ilay izy dia manamora anazy mitady toerana spesifika dia surtout moa zany sady manampy an'ilay touriste zay manampy an'ilay olona mipetraka aty Madagascar satria amin'ny alalan'ilay application zany ilay olona afaka mitady bus koa. Bus rehetra moa zany efa intégré daholo dia l'itinéraire efa précis donc ilay izy zany tsy hoe touristique fotsiny fa miaraka amin'ilay outil rehetrarehetra mety tsy hoe manampy an'ilay touriste fotsiny fa manampy an'olona rehetra. Les guides moa zany disponible amin'ny partenaire anay rehetra donc ny hôtel, restaurant, magasin, boutique. Donc reny zany efa amin'ilay partenariat anay zany dia reny établissement reny efa misara an'ilay guide gratuitement. Akoatr'izay les supports numériques moa zany les robots sy les applications mobiles dia azo téléchargena amin'ny misy plateforme de téléchargement voatokanareo anareo. Ny orinasa mpifandraisana Orange Madagascar dia manome tosika mba ahafahana mampiroboroba izay application virtuelle izay.